Na fomba vahoafa kosa indray dia nanao fanambarana tamin'ity androany ity teo anivon'ny UNICEF izay miaro ny zon'ny zaza. Manoloana ireo trangany sesisy mitranga momba ny herisetra ara-nofo izay mahazo ireo zaza tsy ampy taona ny andinindiny izay avy hatrany. Eloka be vava ny fanolanana zaza ary tsy tokony atao raharaham-pihavanana ny mikasika izany. Ny mpanolana dia tokony hiarany sazy enjany araka ny lalana malagasy. Isany nambaran'ny UNICEF izany manoloana ireo trangana herisetra ara-nofo ny CSS tato ato teto Madagasikara. Ny UNICEF dia manantena ny fandraisana andraikitra feno avy amin'ny fitsarana manoloana ireo tranga ireo. Manameloka tanteraka ireo trangana herisetra ara-nofo izay mitarika fahafatesan'ireo zaza niarana izany ny UNICEF ary manameloka ihany koa ireo mety karazana herisetra atao amin'ny zaza na amin'ny fomba inona na amin'ny fomba inona. Ao anatin'ny fiarovana ny zon'ny zaza sy ny fanavotana ny ainy, ny UNICEF dia mampirisika ny olom-pirenena tsirairay mba hitoroka avy hatrany any amin'ireo manam-pahefana ireo tranga mampiahiaina trangana fanaovana herisetra atao amin'ny zaza. Afaka ataon'ny tsirairay araka izany ny miantso ny laharana maintso 720 na mampafantatra ao anatin'ny tranokalany arozaza arozaza.mg. Na manantona avy hatrany ihany koa ny polisy misahana ny zaza tsy ampy taona na ny polisy des mœurs et des mineurs. Misokatra ho ihany koa ireo hivotoerana mandray an-tanana ireo zaza niaran'ny herisetra na izany ireo CSB na ny centre vonjy izay misy etsy be felatanana Androva Mahajanga any Analakininina Automasina Antanambaotoliary CHRD Andavakotoko Nosy be ary ny CHRR Ambonato Taolagnaro.